Mahatsapa ny rodoben'ny malagasy tia tandrazana ho an'ny fanorenana falatsaka Katerina tanteraka ny firenena amin'izao fotoana izao. Tsy misy afa-tsy ny fanadiovana ny fanjakana nefa no hitan'ny mpitarika izany fikambanana izany ahafahana mivoaka ny krizy toy izao ny fanazavana. Ezahatsika zay atonga ny teteza mampita io tsy ho tonga ohatrany teo aloha fa hitondra soa ho an'ny vahoaka sy ny firenena. Atao mazava inona raha nataonareo ny hitantanana firenena fitondran'ny mpanova no ajoro zany hoe zay nitolona sy nanjera no mitondra fa tsy marimaritra iraisana na inclusif. Atao mazava ny programme hitondrana zany teteza mity zany. Voalohany fanazavaina teo le izy fa avelika fanadiovana fitondram-panjakana amin'ny kolokolo sy fanarotapahefana famehezana alohan'ilay firenena fametrahana ny fototra ny levana ny firenena fanarena firenena amin'ny lafiny rehetra indritra zao sanim-bahoaka fifandraisana miarina faleovatena sy ny fianerim-pirenena tsy miankin-doha amin'ny andro velana miankina amin'ny fifandrahan-jahan-keza misy nefany ny areta zany teteza mampity zany fifidianana no mamarina teteza mampity azy tomboka avy any ambany eny ny vovokotany zany karazan'olona tokony ahoana zany tokony hitondra zany fiteteza mampity zany toetran'olona toninona tokony hitondra zany de ozy zay olona vonona ny anova sy iady amin'ny fomba anaty rehetra teo aloha mahatahotra an'Andriamanitra manaiky ireo foto-kevitra sy sodanana anaovana ny fanondrenany fotony efa voasedra sy nandray andraikitra ary nadio teo amin'ny fiarahamonina vonona nompony vahoaka fa tsy hotopony